Karazana fampihavana vahoaka zany ro nenkeny ao an-tampon'ny loha ao, Andriamanitra an-tampon'ny loha zany nomeny ahy. De zay fanentana ataoko zany de maharesy lahatsy vahoaky. De efa lafa nitafiditsy natao fifidianana mikasika ny fifidianana VOI lany président, lafa manentana olo na zaza na olobe de resy lahatsy. Hatramizao koa zaho mazoto amin'ny foko manontolo hanentana satria tsapako fa simba le tontolo iainana ka mamerina ala ho maitso mba hampiverina ny velomam-po no tandrona. Eretseretinay sady hoe ny zavatra andrasanay zany mba hiverina ny fisian'ny zakaky teto taloha sy tsitsiky ary ny patsa satria tsapa amizao fahasimban'ny tontolo iainana zao fa mihena zany reo vokatsy reo. Hafatsy tiako apetraka moa zany dia rehefa manao asa dia tokony manao asa amin'ny fo, tokony hazoto hitariky fa tsy hanao tao vaton'ny vilam-bava, ny raha tondroe hafa, ny raha volagny hafa, fa tokony mazoto hanentana olo mba ho to tena amin'ny vahoaky.